Ny fananana olona voaofana, ny fampiasana fitaovana manara-penitra toy ny scanner, ny portique, ny détecteur de métaux, détecteur de traces ary ny alika. Ny fampiasana ny paikady voarafitra tsara, ireo telo ireo izay tsy afa-misaraka hoentina iarovana ny fifamoivoizana anabakabaka amin'ny asa herisetra sy ny asa fampiroroana. Izay no antsoina hoe sûreté du transport aérien. Ny vondron-tompo-paritra ny Gendarmerie miasa eto anivon'ny seranam-piaramanidina Ivato dia mitsikilo mialoha sy manara-maso ireo entana sy fiara miditra sy mivoaka ny seranam-piaramanidina. La mission des agents d'Amarante est de contrôler l'ensemble des personnes qui franchissent cette frontière juste derrière nous et de s'assurer qu'aucun article prohibé qui représente un danger pour les passagers franchisse cette barrière. Ndraiky ny police de l'air des frontières eto Ivato en matière de sûreté aéroportuaire zany dia sivana ireo entana sy misava ireo olona amin'ny alalan'ny portique sy ny scanner rayon X ireo entana izay mety mampiaya tera-doza ho an'ny sidina sy atao anatin'ny efitrano fimondranana. Eo ihany koa ny fanaraha-maso ny asan'ireo amaranté izay sahana ny sûreté aéroportuaire eto Ivato.